ny mofinaina isan'andro atolotry ny mpitandrina rakotina valina maoly. Falemiraba tsika rehetra rehafako tratry ity alakamisy fa 10 ny volana febroary ity ny mofinaina voalahatra ao tsika io dia ny boky faharoan'ny tantara faharoa toko 720 ny andininy voalohany ka hatramin'ny andininy 720. Tantara faharoa toko 720 ny andininy voalohany ka hatramin'ny 720. Fakitsika anaran'i Jesosy ny teny. Ary Josafata zanakiasa no nanjaka nandimby azy ary nitombo hery hiaro tena tamin'ny Israely izy ary namponina miaramila tamin'ny tanàna manda rehetrerany Jodia sady nametraka miaramila tany amin'ny tany Joda sy tany amin'izay tanànany Efraima efa azo ny asa rainy. Ary Jehova nombany Josafata satria nandeha tamin'ny nalehan'i Davida rainy izy dia ilay tamin'ny voalohany fa tsy mba nitady ireo bala. Fa Jehova Andriamanitra ny rainy kosa dia nitadiaviny ary araka ny didiny no naleny fa tsy mba araka ny fanaon'ny Israely. Koa dia nampitoerin'i Jehova teo an-tanana ny fanjakana ary ny Joda rehetra nitondra fanomezana ho an'i Josafata ka dia nanana harena sy voninahitra be izy. Ary ny fony ny anatoky tamin'ny lalàn'i Jehova dia noravany tsy eo amin'ny Joda ny fitoerana avo sy ny Asera. Ary tamin'ny taona fahatelo nanjakany dia naniraka ny mpanapaka izy dia Benalia sy Obadia sy Zakaria sy Netanela ary Mikaia ampianatra tany amin'ny tanànan'i Joda. Ary nisy Levita koa niaraka tamin'ireo dia Semaia sy Netania sy Zebadia sy Asaela sy Semiramota sy Jonatana sy Adoni sy Tobia ary Tobadoni Levita mba amin'ny Elisama sy Jorama mpisorona. Ary nampianatra tany Joda izy ireo ka nentiny boky lalàn'i Jehova dia nitetiny tanànan'i Joda rehetra izy ka nampianatra teny amin'ny olona. Ary nitahotra an'i Jehova nahazo ny fanjakana rehetra tamin'ny tany manodidina ny Joda ka dia tsy nisy ady tamin'ny Josafata. Koa dia tsy nisy niady tamin'ny Josafata ireo. Ary ny Filistina sasany nitondra fanomezana sy vola hitra ho an'i Josafata ary ny Arabo koa nitondra ondry amanosy dia ondry lahy 707 sosy lahy 707. Ary Josafata ny anahery indrindra ka nanao trano firavoravoana sy tanàna fitehirizana tamin'ny Joda. Ary nanana fanana petsaka teo amin'ny tanànan'i Joda koa ny miaramila lehilahy mahery tany Jerosalema izy. Ray masino manao asinanay amin'ny fahamarinana ny teninao ny fahamarinana. Amen. Josafata dia zay voaresaka eto dia zanakiasa. Ary Josafata dia nanao zay mahitsy teo imason'Andriamanitra. Josafata dia mpanjaka ny Arabelona tamin'ny Ahaba mpanjaka taty amin'ny fanjakana varatra zany taty amin'ny Israely. Ary ny fanambady mihitsy ara i Jeorama zanaky Josafata sy zanaky Ahaba. Mpimbonanaka zany Josafata sy Ahaba matiorina. Niezaka ihany Josafata raha teo amin'ny tantaram-piainany araky ity teto-pelatanatsika ity ny azona ny tenin'Andriamanitra. Ary tsy moratra aminy ny azona izany satria nitariky azy mandrakariva tamin'ny lalana tsy mety na i Ahaba na ny mpanjaka hafa nandimby ny Ahaba toa ny Joram zany. Hotsika hoe Josafata izay voaresaka eto dia niezaka na niazona ny tenin'Andriamanitra. Araka antsika amin'ny andininy faha-efatra. Fa inona ary avako malala ny ataontsika hoe fanalahidiny antsoina hoe fanamboaran-javatra na fanatsaran-javatra. Dia marina dia avako malala ny soratra masina dia izao ny soratra masina na ny tenin'Andriamanitra dia mitondra fanavaozana
mitondra fiavaozana, mitondra evo-baovao amin'ny fahatsarana. Ny tenin'Andriamanitra dia teny manavao. Ny tenin'Andriamanitra dia teny manova fisainana, teny miasa zany ny tenin'Andriamanitra, ny didin'Andriamanitra. Ary hitantsika izay teo amin'ny tapany voalohany amin'ny teny voalohany ka hatramin'ny tonga fito ambin'ny folo diny voalohany ka hatramin'ny fahaeniny ity, dia ny tenin'Andriamanitra na atao hoe mitady an'Andriamanitra dia manaja ny tenin'Andriamanitra, ary zany fanajana ny didin'Andriamanitra sy ny tenin'Andriamanitra zany dia mitondra fanavaozana sy fiavaozana eo amin'ny firenena sy eo amin'ny fiainana ny mpanompon'Andriamanitra. Io ny filazany tantara faharoa azy hoe dia dia nitondra fanomezana ho an'i Josafata ny olona manodidina azy, dia nanana harena sy voninahitra be izy, ary ny fony ny anatoky tamin'ny lalan'i Jehova. Levako malala Baiboly dia maneho fa ny fanajan'ny olona ny tenin'Andriamanitra sy ny sitrapon'Andriamanitra dia mahatonga fiavozam-panahy eo aminy, ary manjary mahita fity ny olona io mason'Andriamanitra, ary mety mahita fity koa aza na dia manodidina azy ary. Hitantsika fa lay tenin'Andriamanitra no azon'ny Josafata dia nahatonga fandriampahalemana, filaminana teo amin'ny fiainany. Hoy ny filazan'ny boky tantara azy dia mipetraka ny tahotran'i Jehova ka na dia ny firenena manodidina azy toy ny Filistina dia tsy nanakatra ady mihitsy tamin'ny Josafata, tsy nila ady akory Josafata, fa dia Andriamanitra ny asa mahery. Nahita fity teo mason'Andriamanitra Josafata, ary dia na ny olo-kafa aza ny arabo eto manodidina ny Josafata dia nitondra harena sy fanomezana ho an'i Josafata. Io mampamarina n'ilay teny Salamo 7:1 manao hoe zava-poana ho anareo ange ny alipandre miary tory, fa io dia omeny ho an'ny malala na dia matory azy izy. Tsy hoe tsy maniraka mpanompon'Andriamanitra tsy asa akory ny mpanao salamo raha miteny an'izany, fa miteny manao hoe na tsy miady aza nge Josafata dia nahazo fandriampahalemana izy. Misy fotoana Andriamanitra maniraka ny Davida hiady ohatra, misy fotoana izy miteny mandana miakatra atreo fa miaro anao sy mampandresy anao, fa misy fotoana koa nefa izy tena tsy manao nininina mihitsy Josafata. Misy fotoana tsy manao nininina tsika fa izy miasa. Izy ihany no mahafantatra an'izany hoe etsy dia zao no ataoko, etsy kosa dia zao no ataoko. Andriamanitra ihany mahafantatra hoe etsy dia ampandresy. Misy fotoana orinao hitantsika ny tantara fa Josafata sy rindrina dia andresy ny Moabita. Iady andresy ny Moabita izy. Tsy hoe tsy le hoe miady na tsy miady zany no zava-dehibe, satria misy fotoana miady dia mandresy ny mpanompon'Andriamanitra, misy fotoana tsy miady dia mandresy ihany ny mpanompon'Andriamanitra. Io zany tsy misy règle 2-3 na raiki-poy atao manao hoe rovinany miady dia mandresy, ary rovinany tsy miady nefa mandresy ihany. Fa ny zava-dehibe dia ny fanarahantsika ny sitrapon'Andriamanitra. Andriamanitra no mitarika antsika amin'ny alalan'ny fanahiny ka mampatonga antsika mieritrehitra hoe mila miady ianao, mila tsy miatrika ianao dia azonao zany rehetra zany. Io ilay tenenin'i Jesosy manao hoe misy fotoana mila miteny manao hoe angatao izay tianareo, ary misy fotoana manao hoe na tsy mangataka nareo dia azonareo zany. Ny zava-dehibe zany tsy fametrahana fanontaniana hoe hatraiza moa zany Andriamanitra ny mangataka ary hatraiza kosa zany tsy miteny, satria ny fiaina kristianina dia fifandraisana amin'Andriamanitra, fifandraisana le izy. Ka ny fifandraisana amin'Andriamanitra dia tsy hoe amin'ny lalana asa zany tsika no mifandray amin'Andriamanitra, fa amin'ny alalan'ny fo sy ny fitiavana. Ka misy fotoana tenenin'Andriamanitra hoe mangata dia mahazo, misy fotoana Andriamanitra mahafantatra hoe tokony anao na tsy mangataka ary ianao. Tsisy afaka azonao atao zany manao hoe rovina moa zany Andriamanitra no angataka, rovina indray tsy angataka, tsy fanontaniana mipetraka zany faux problème hoy nareo miteny frantsay, fa Andriamanitra ihany no mahafantatra hoe ty tokony mioko anao, ary ty kosa valy mifangatahanao. Ny zava-dehibe dia hoe ianao mifandray amin'Andriamanitra. Ka na mifandray amin'Andriamanitra ianao misy zavatra angatahanao dia azonao, raha mifandray amin'Andriamanitra misy zavatra tsy angatahanao dia azonao. Tahaka ny Josafata eto, rehefa maritoerana ifandraisan'ny Josafata tamin'Andriamanitra dia izao misy zavatra tsy nangatahan'ny Josafata fa nomen'Andriamanitra azy, ary misy zavatra nangatahan'ny Josafata dia nomen'Andriamanitra azy. Ny zava-dehibe zany dia izao miteny tsotra masina ity manao hoe ny fiaina kristianina
dia fiainana fifandraisana amin'Andriamanitra ary fiainana izay tsy lany zava-baovao tsy lany fiavozam-panahy fa ny faharoa dia izao ny didin'Andriamanitra izay iainantsika dia zava-dehibe koa ny ampianarana zany amin'ny hafa zava-dehibe ilay fampianarana. Misy teny ny Nelson Mandela manao hoe ny fitaovam-piadiana tsara ny fitaovam-piadiana mahery indrindra dia ny fanabeazana ary hitantsika fa marina zany teo amin'ny tantaran'izao tontolo izao. Raha ohatra ka hanova firenena ianao raha hanova fiarahamonina ianao dia ny fitaovana mahery indrindra dia ny fanabeazana sy ny fampianarana. Ary fantatr' Josafata zany. Io Josafata fa naniraka olona be dia be tany amin'ny toerana maro samihafa Benalia, Obadia, Zakaria, Natanela, Mikaia, Semaia be dia be. Ny rainy Josafata hampianatra ny tety nitondra ny boky ny lalàn'i Jehovah. Tahaka antsika manao tafika masina zany. Zava-dehibe rehefa koa malala ny fampianarana. Tena ny tety mihitsy. Eto tsy mety io zany lay ataontsika hoe tena décentralisation mihitsy nataon'ny Josafata eto zany hoe tena ray ny olona ny tety zavatra ohatrany tsy mahazatra loatra ny testamenta taloha mahazatra ny testamenta taloha dia ny hoe ny olona ny manatona ny tempoly manatona mba hianatra ny mandeha manatona ny tempoly mba hianatra ny lalàna manatona ny synagoga ohatra teo reny fa izao tsy izay nataon'ny Josafata fa ilay tenin'Andriamanitra mihitsy no nentiny nanatona ny vahoaka. Ilay tenin'Andriamanitra mihitsy no nentiny nakeny ny vahoaka. Ary zay no nampisy fiadanana. Raha mantsika rehefa komarara mieritreritra miandro ny olona anatona antsika mandrakariva. Hoe izy nge mila vonjy izy manatona izy rehefa te hianatra dia manatona fa izao rehefa komalala misy fotoana izay mampahomby dia ny fiezahana mihitsy hitondra ilay tenin'Andriamanitra. Tsy ny olona manatona ny tenin'Andriamanitra fa ny tenin'Andriamanitra mihitsy no entina manatona ny olona. Ny fampianarana tsy hoe ny olona manatona ny sekoly zany raha ity fa ny sekoly mihitsy no ampanatona ny olona. Ny sekoly mihitsy no entina manatona ny olona ary dia fantatry ny olona ny lanjany. Hotsika manao hoe niova be ny fiarahamonina tamin'ny andron'ny Josafata ary fiarahamonina izay tsy nisy niady ko mazava ho azy ko ny lalàna tonga ny tokantranon'ny olona ny fampianarana tonga ny tokantranon'ny olona ny tenin'Andriamanitra tonga amin'ny sabatany ko inona moa ny ady eo inona ny fandonana eo inona ny olam-piarahamonina eo rehefa koa malala indraindray izay eto antsika hoe fiezahantsika hitondra ny tenin'Andriamanitra any amin'ny isambatan'olona izay tsy ataontsika zava-dehibe. Ray fiangonana na isika pino miandry atonina mandrakariva. Ny kristianina rehefa koa malala dia epistily velona. Ny kristianina dia fiangonana velona zany hoe izy mihitsy no mitondra ny tenin'Andriamanitra manakaiky ny isambatan'olona. Zay nataon'ny Josafata eto. Rehefa koa malala zava-dehibe any ny atsapantsika hoe ianao dia tempolin'Andriamanitra velona ka ianao dia mitondra zany amin'ny fiarahamonina misy ianao mitondra zany amin'ny toerana rehetra izay misy ianao. Izay no mahatonga amin'ny fiarahamonina miova. Zay mahatonga fiarahamonina misy fandriampahalemana, zay mahatonga fiarahamonina misy fitiavana, zay mahatonga fiarahamonina misy fifandraisana mahafinaritra satria malatsapaka ao ilay soratra masina, ilay sitrapon'Andriamanitra ary ny olona tsirairay izay manana zany tenin'Andriamanitra zany no mitondro zany amin'ny manodidina azy. Fa ny faran'izay aseho ity tantara faharoa toko 20 ity dia izao tsy hoe nentina nanatona ny olona ihany ny sitrapon'Andriamanitra fa izao asan'olona maro ny fizarana ny tenin'Andriamanitra. Karazan'olona samy hafa raha mijery ny anaran'ireo olon'ireo ianao dia mijery ny tetiaran'izy ireo dia tena karazan'olona maro samy hafa, karazana fanomezam-pahasoavana, karazana toetra ary misy ara karazana fanompoana mihitsy, misy levita misy tsy levita. Zany hoe ny fizarana ny tenin'Andriamanitra dia tsy vitan'olon-tokana. Ny fitoriana ny filazantsara dia tsy asan'olon-tokana. Zava-dehibe zany ny fiaraha-miasa. Zava-dehibe zany fiaraha-miasa. Matoa misy ny fandriampahalemana. Toy isika manao hoe noho ny fiainon'ny olona ny tenin'Andriamanitra ary noho ny fitondran'ny olona ny tenin'Andriamanitra ny fiarahamonina fa izao koa noho ny faneken'ny rehetra hiara-miasa ho fiasan'ny tenin'Andriamanitra. Zava-dehibe ary ny toe-tsaina mahay miara-miasa.
tsy ny olona tsy hoe miasa rery tanysaina dao le tolona be dehibe eto a ilazana fa ny asan'andriamanitra dia natao tsy nataon'andriamanitra ho asan'olo tokana fa nataon'andriamanitra ho asan'olona maro ary ny asan'andriamanitra dia nataon'andriamanitra men'andriamanitra fanomezam-pahasoavana ny olona zany fanomezam-pahasoavana zany no iasan'ny olona andriamanitra dia makasitraka ny fiaraha-miasa ary manome fanomezam-pahasoavana ho an'ny olona ao anatiny zany fiaraha-miasa narentsika tsy mahazaka fahasamihafana loatra ndray malaina miara-miasa aman'olona ndray rehefa miara-miasa aman'olona dia nitoetra n'lay olona no hita fa tsy ny fanomezam-pahasoavany ndraindray rehefa miara-miasa aman'olona dia ny maha-izy azy ny atao zava-dehibe fa tsy lay teny torinina lay zavatsoa zay zarainy eto rehefa malala ny boky tantara faharoa zany dia mitantara ny famirapiratany fanjakany Josafata mitantara ny famirapiratany fiainany ny fitahinany teo amin'ny fiainany dia mamefa olona zany ito manao hoe zao zany rehetrany dia vokatry ninona zany rehetrany dia zahatra mandeha ho azy tsy tanjona akory zany fa vokatra zany fa ny zava-dehibe dia izao fiainana miaraka amin'Andriamanitra rehefa miaraka amin'Andriamanitra ny olona dia izao miova ny zavatra rehetra ary io mahamarina ny teny ny soatra masina hoe io nge rehefa mitoetra amin'Andriamanitra ianao na dia ny fahavalonao aza ampihavan'Andriamanitra aminao rehefa mitoetra amin'ny tenin'Andriamanitra ianao dia ny zavatra rehetra nge ataon'Andriamanitra miara-miasa ahasoanao zavatra tsy eritreretinao ahasoanao mihitsy dia ataon'Andriamanitra miara-miasa mahasoa ary misy lafiny zavatra koa aza izay tsy eritreretinao mihitsy dia omen'Andriamanitra anao amin'ity boky ny Josafata ity zao rehefa koa malala mitoera ary amin'ny fononan'Andriamanitra ary mieza misokatra amin'ny hafa mieza misokatra amin'ny olona aza mikatona amin'ny tenanao manokana aza manilika ny hafa mihitsy raiso ataovy zava-dehibe mandrakariva ny olona raiso zava-dehibe ny hafa ataovy manatoeranao aminao mpiarabelona aminao aza dia atao mibahana ny fitiavatena ny fifampitsarana ny fiheveran-tena ho tsara noho ny hafa ny fiheveran-tena ho marina noho ny hafa ny fiheverana ho ny hafa noho ny ratsy noho ny tena mandrakariva fa eto ny soratra masina dia manokatra ny fontsika atsiary hoe zava-dehibe ny fiaraha-miasa ary zava-dehibe koa ny fandraisana ndraikitra ny tsirairay amin'ny antsoina hoe fanavaozana ny fiarahamonina manana dity ianao zany hitondra ny filazantsara any amin'ny tsirairay avy ny mpanompoandriamanitra anankiray antsoina hoe Calvin dia avy amin'izay na tonga antsika FJKM nanao an'ilay hoe dekona ray dia isaky ny dekona ray ho an'ny mpandray fanasan'ny tompo folo fa ny fijeriny Martin Luther sy Calvin dia zao hoe ny tokantrano tsirairay avy dia fiangonana kely ny tokantrano tsirairay avy dia fiangonana kely isa tanàna dia eritrereto izy manao hoe io tokantranonao dia fiangonana kely mahafiangonana azy dia zao izy fiaraha-mivavaka izy fizarana ny tenin'Andriamanitra izy manefy olona ho vavolombelona ary avy amin'io na tonga n'ilay hoe dekona tsirairay tamin'ny andron'ny Calvin io to Genève dia mikarakara sy miahy tokantrano folo dia avy amin'io na tonga ny fitsipitsika FJKM manao hoe isaky ny mparefasan'ny tompo dia mba misy dekona ray misy folo isaky ny dekona ray dia miahy sy mikarakara mamatra-panontaniana manadiady momba ny mparefasan'ny tompo folo avy amin'ny fampianarana Calvin mihitsy io ilazana zany fa zao manao hoe io tenin'Andriamanitra io dia iainana pratika any amin'ny fiarahamonina any amin'ny tokantrano amin'izay fotoana izay dia miasa io tenin'Andriamanitra io manovo io tenin'Andriamanitra io mampahery io manitsy ny fomba fisainana misy miteny manao tsy efa firy radio evangelika eto Madagasikara ve eny an-dalareny misy teny soatra masina ty rehefa koa malala izao ny fiantsonao fa aza atao malemy bokon'ny sahapa aminany aza mieritreritra hoe efa betsaka tsia ny feon'ny hafa tsy feonao fa izao foana ny fiantsonao fa aza atao malemy izy ny teny hoe izao ny feonareo ka hoe anka efa misy dimy ange dia za manginy fa izao ny feonao zany ny tsirairay mihitsy mila manezaka mitory amin'ny toerana misy azy amin'izay olona akaiky azy ny filazantsara ento any amin'ny fiarahamonina ny filazantsara ento any ny tenin'Andriamanitra tahaka nataon'ny Josafata azafary mitaraina fotsiny manao hoe tena loha fiarahamonina mangalatra ny olona fetsifetsy ny olona mpiteny ratsy ny olona malaina ny olona fa zao eto any ny tenin'Andriamanitra aza atao ampy anao no mahafantatra hoe zao no tokony atao fa mandehana eto any mihitsy ny tenin'Andriamanitra
le ny tompo any ampahiranao rehavako malala anaovanao zava-dehibe ny soatra masina sy ny tenin'Andriamanitra ary anikenao fa ianao dia nymena fanomezam-pahasoavana ny hafa nymena fanomezam-pahasoavana no rehavako malala hisokatra amin'ny namana hiara-miasa ary ndeha hoentsika any amin'ny fiarahamonina any amin'ny toerana manodidina antsika ny tenin'Andriamanitra ny sitrapon'Andriamanitra ny filazantsara ny Jesosy ivavaka isika tompo misaotra anao zahay fa mahatsiaro manokana ny tantaran'ny Josaphat tampanjaka zahay izay nitoetra tamin'ny teninao tia ny teninao ary nomenao azy mamaim-poana ny fifaliam-piainana ny nahita fity teo imason'ny olona ary ny aina tamin'ny fandriampahalemana na ny ankonany na ny firenena vokatry ny teninao tompo dia teny velona manavao miasa mampahery dia aoka ho tonga anay ny fiarahamonina misy anay ny teninao meo anay ny zotom-po amam-panahy hizara ny teninao sy ny sitraponao Jesosy ary aoka izay ho filazantsara velona mitory sy milaza zany teninao zany mivavaka izay Jesosy ampaherezy koa mba hisokatra amin'ny fiaraha-miasa amin'ny hafa tsy vitan'olo tokana tsy asan'olo tokana tsy asan'olona vitsy ny fitondrana ny teninao sy ny filazantsaranao fa asan'ny fiangonanao asan'olona maro ka tsy maintsy anekena fiaraha-miasa anekena fiombonana dia mampianaranay tompo hiala amin'ny fahateretsaina hiala amin'ny fitiavatena hiala amin'ny fikatonana amin'ny tenanay samyrery fa sokafo ny fonay andraisanay ny filazantsaranao ary andraisanay koa ny namanay ho tahaka ny tenanay misaotra Jesosy ary amarino aminay ny tantaran'ny Josafata fa mitoetra amin'ny sitraponao zahay ary dia ataonao mahita fity amin'ny mpiarabelona aminay amin'ny an'Jesosy Kristy mpamonjy amen